Donc alphabétisation, le ministre des réserves de Tsimbanana qui est en double cotisation. Satria, ministre de Santo, en deux écolages, la mise à la mise. Dans la tente de la Grania, il y a Saïra Tsaïna, mais en tout quoi, je l'aime. La rentrée de la famille dans Tsimiala, Tsimia. Amela, ny antoko azvema na ministra fa hikarakara fanabezam-pirenena. Raha nisy condition an'izay a tamin'ny voalohany dia tsy nanao afa. Ary fantatry olonreo zany, rehefa antanina hoe manaova cotisation, atsy naharoa, za tsy laza hoe nanaovanenina ny cotisation, fa tsy fotoana amin'izany zao, fa tsy nanao an'izay. Tonga ny assise régional tany Fianaratsoa, tany Tamatavy, tany Tuléar, tany Majanga, dia nahatsikaritra anareo fa tsy tany a. Ny antony dia tsotra, tsy tokony hafangaro na rapôrtika sakafanjakana. Zay no manimba n'ity firenena ity. Mety tsy ny teny a ny vantana fa ny teny tamin'ny fihetsika rehetra zay nataoko fa tsy mifanaraka amin'ny eritreritro no hoe misy conseil des ministres dia ararotina amin'iny ny assise. Ary raha ny tena marina raha ke tsy tokony assise ny taon'ny antoko e congresy. Antoko milaza fa demokratika ny antoko HVM, nefa ny mpitatatra za tao anatin'izay amin'ny secrétaire général d'efitra tsy voafidy. Izay manana olom-boafidy maro samihafa, manana maire, manana sénateur, manana député hono satria tsy nisy olona voafidy tamin'ny HVM zany fa tao vao nampidirina HVM. Fantatra anao zany. Nefa ny mahavariana lindondo ampisolona amin'ny HVM dia tsisy olom-boafidy fa olom-boatendry. Zany hoe ve zany ny olom-boatendry no mibaiky ny olom-boafidy? Nefa ny olom-boafidy dia nahazo atao hoe légitimité populaire. Zany ve fanaovana politika tao amin'ny firenena? De izy ianonareo hoe fa maninona ianao ary niaritra tao dia averiko ndraiky satria nanana mission mazava tena ny amin'ny fikarakarana amin'ny fanabiazana sy ny fametrahana rafim-panabiazana vaovao. Zay ihany mission napiditra mpampianatra frama nametraka ny BSE. Ary fantatra anao tsara fa nandritra ny fataona ny tondrako tao amin'ny ministera tsy ny resaka politika na tonga arinareo manontany a dia mialako pahafoana amin'ny politika. Fantatra anao tsara fa tao amin'ny ministera tsy nisy syndikany HVM zany ary nidivako tamin'ny HVM izany. Amiko ny olona rehefa misy zavatra mety ny ataony manaraka anao fotsiny olona fa anao ataonao HVM daholy ary ny ministera dia raha tsy mandeha le raharaha anarany fotsiny zany. Nyzavatra mifanohatra amin'izany ary nataoko tao ministera nosokafako amin'izay a teknisianna afaka miara-miasa. Fantatrareo tsara ny DGF zay mpiintervenir tany aminareo timy mamazavo ary tsy miafina amin'ny mahatimo azy fa ny kompetansa ny naraisana ny DGF imony nanaovana anazy DGF lazaina fahaizinay naninona sy naninona nefa ministra manao convention ry anjorombaly ary manao sy ny convention dia ny DGF zay competent ndray no lazaina fa hoe tsy mety ny nataony. Angamo DGF afaka ibaiky ministra hoe tao fisonyity ko tsika ireny manao convention sy protocole d'accord tao tsy nadoro mpanao gazety ndiko resara dia tsotra politika engagement personnel rehefa hitan'ny HVM fa tsy nety nanaovana tao hoe politisation any ministère ny tenako dia ambarako aminareo fa nataon'ny HVM fomba rehetra nalalana ny fomba rehetra nalalana ary vitany. Maka ohatra directeur général lanfoko ny tarita grevy a tonga dia nitsoandro maro ny sao tsy maro
Draina nanamanga ny tarite grevy a, tsintsoana. Ny siskotenao nanamanga ny tarite grevy a, tsintsoana. Tadio tsara fa nitolon'ny mpampianatra nge ny zara roa e, nitao an-tanimbarin'andrina sy ny hafa natao hoe lycée Ampefilo, nidisadisa nge betsaka ao e. Ary angambany a be mantolo na avonina ve nareo mpandinitra za mo mpandinitra fiarahamonina ny tena asako, na de mangina ry a mbola mandinika. Averiko aminareo, nisy groupe parlementaire firy a tao amin'ny assemblée nationale, ary maninona mo no ao anatin'ny assemblée nationale groupe parlementaire jeune ma miala foana amin'ny président an'le groupe parlementaire. Ohatra ny député kokoa ilona kaka président groupe parlementaire HVM, de avy eo ndray a jaune élite miala ndray avy eo tsy groupe président groupe parlementaire. De regny olo reny ve voavidy vola sa le fifampitondrana mihitsy tsy mety? Tadidio tsara fa hafa mihitsy ny olona manana légitimité avy amin'ny fifidianana vavahoaka sy ny olona voatendry. Ny olona voatendry miafina ao ambadiky ny olona hoe za voatendrindranona de za manao didiko felehibe tao amity tanàna ity, fa ny olona voafidy mbola mieritreritra ny fifidianan'ny olona azy manerana ny nosiny misy ny disadiso amin'ny HVM. Tsy misy toerana ho an'ny olona voafidy ao amin'ny HVM fa olom-boatery daholo. Zasa ministra vitsivitsy a anisany nyteny hoe andao a structure antoko politika ity, za nge mpampianatra sosiologie politika ny akatso le olona mpampianatra première année, deuxième année, troisième année, quatrième année. Zay sy monsieur Rasolandre a dia mitazona korona sosiologie politika, de mahamenatra fa zay mampianatra an'izany ray a no tsy mampianatra an'izany ao anatin'ilay atoko. Inona ny tiako resahana? Mila base ny antoko, lany maire HVM. Izay nangataka ny hoe aloha ny maire HVM no hitantana satria no olom-boafidy amin'izao fotoana izao a, de fotoana hitetezako faritra. Maninona an'izao vao tonga? Satria avy nandeha hiditra teo Antsiroro mandidy a, nivoaka tany Morondava 832 kilometre en moto, nitenako nandritra ny herinandro. Mieno ny fioan'ny vahoaka, mifampiresaka amin'ny vahoaka, satria le fanaovana politika eto Madagasikara mila hovaina. Te azo seza de mitondra olona eny an-dalambe de mifampizara seza eo. Mbola izy fotoana resantsika amin'izany a, fa ny fotoana ny androany a dia ilay fanontaniana izay napetraka reo teo a ny amin'ny alako ny HVM. Maninona no maintso ny kolera hoentina? Satria mbola tsy very fanantenana ho an'ny mava Madagasikara ny tenako. Tsy olombahozina ve tsika amin'izao fotoana izao a ka andeha hoe de verytsika de tsy manatsafidy afa-tsy olona telo sy efatra ve tsika eto Madagasikara? De ny adhevitra politika eto ve de manodidina ana olona? De tsika ve zany iverina tamin'ny fotoana rehetra zay nyainana tety loboka tamin'ny 2002? De tsisy zavatra nseho anjaronareo miinterprete anazy fa za tsy teny. De tsy misy zavatra iseho mihitsy ve eto amin'ity firenena ity nomboka tamin'ny 2002 ka hatramin'ny 2018? Tara angambany zokolahy de izy be debe ny tantaranresahako teo a, fa dia za de nanao ny depolitisation tanteraka atao ministera, ary io a engagement personnel na pomi atao hoe politika disadisa efa ela misy disadisa tao ary tsy disadisako sasiny HVM akory fa disadisa raha manontany kambany amin'ny antoko HVM ary milerana nanosiny anareo a de mahafantatra an'izay disadisa. Le hoe zao matonga anao hoe zao vao niala
Ny azo velo. Dia maninona tsingalana. Misy aoka anaty gouvernement, tsy misy ao ny azo velo, mazafady to. Misy aoka tanatina gouvernement, dia ny recruté mpakanatra frama, vitako zay, nametraka raha fanabiazana vaovao eto Madagasikara, vitako zay amin'ny alalan'ny PSE, izay a efa misy financement. Tsy hitako moa ny alako anatina gouvernement raha manana mission mazava tsara ny fiditra ny anao anatanteraka amin'ny promesse ny président repoblika pitsaka anaty mpakahatra frama ary ametraka raha fampianarana vaovao mifanaraka amin'ny taona valo amby folo sy roa arivo ny PSE zany. Tsy amertume izany satria zao a efa andresako taminao manareo teo aloha fa tsy nandeha tamin'ny assise régionale ny achevema tany Tamatavy, tsy nandeha tany Fianarantsoa, tsy nandeha tany Tuliary, tsy nandeha tany Majanga ary efa andresahanareo mpanao gazety zany hoe tsy eo foana rehefa misy assise ny achevema efa mandefa ny sonnette d'alarme hoe tsy ohatran'izao fitondrana andraharaha. Tsy nanao cotisation amin'ny ministra rehefa alaina ny fanaovana cotisation amin'ny ministra anaovan'ny achevema zany fa tsy nanao a donc tsy resaka amertume le izy. Amin'ny rek io a fantatranao tsara fa mety ho any mampolo any a no candidat amin'ny taona ity misy miteny kely zany na be zany mba mihoatra ny telo amin'ny telopolo kaloha ny tiako resana de zao tsy tsika amin'ny manapaka hoe izy any volany foloany repoblika faly vahoaka zay tsisy resaka amertume zany a satria nyizahay sociologia dia nampianarina nahita ny angle rehetrarehetra rehefa manao analyse mahasamihafa ny sociologa miasa hafa rehetra de zay manana capacité a mipetraka amin'ny angle rehetra. Iza ny tena olanao amin'le HVM fataonaro mampianina sa ka izanga fa tsy famamparany HVM tsony de tsy teresaka efa naveriko ndray fa ny olanao amin'ny HVM de mifitatanao amin'ny HVM tsy manana légitimité populaire par les urna fa olombo-teny ka tsy mitovy mihitsy ny fomba fijeriny olombo-teny sy olombo-fity alohan'ny zavatra rehetra tsy ny mahamaika amin'ny filatsahana tsy ny filatsahana fa ny mahamaika mihenony vahoaka hatrany fotony a satria matetika zavatra hitako zany a zavatra hafa nataon'ny fanjakana zavatra hafa nyilain'ny vahoaka tany Beravina ohatra n'izao a tsena nataon'ny fanjakana de navadiky ny vahoaka ho sekoly le tsena ka tsy maintsy mifanaraka amin'ny zavatra etrany olona zatra tao a efa anolotra vina mpiaramonina l'obsien les conférences de presse ary raha tsy tiso atao be any nareo tonga be a ianareo no de angataka interview manokana amiko izay anahirana satria izahay ihany koa vitsy ty farariherinandro ty a de mbola andeha indray a araka resako teo tarana amiko garifa za avy nanao a périplenao 832 kilometre en moto niditra teo tsororo mandidy nandalo tao Berava nandalo tao Morafenibe nandalo tao Maintirano nandalo tao Antsalovo nandalo tao Bekopaka nandalo tao Betsotsilobe voaka tany Morodava ka tsy manam-potoana anaovana ny adina politika ny olona mpanao any zany ny tenako ka andeha hitety anareo mpanao gazety fa fotoana zao anaovana point de presse anazavana fotsiny ny déclaration iny. Fa manana ekipa ao anatin'izao hoe mihainy vahoaka sy fahana manao zay projet ekipa koa de efa ny vahoaka malagasy ny ekipako misy tatsao misy mpampianatra ao ayain'ny olona am'izao ny hoe nao ny ambadika mpampianatra sy mety mampianatra mba tsy ampianana an'le ministra teoinazy za de manao déclaration solennelle le toa mangataka mpampianatra rehetra iverina ampianatra satria tsy ho vaovahan'ny am'izao fotoana izao io olana io mbola izy fotoana nazavako amin'ny tsipriany an'izany fo zanyko hoe na itolo leo azy nareo a tsy azo mihoatra an'io rehefa ko miresahako tamin'iza ministra hoe aza diso varavarana tsika todika amin'ny mpampianatra rehetra a efa ti amiko ny lakile amanan'io satria ny ministra tompoko de mena ambany mena ary n'iza n'iza ministra eo tsy havahan'ny olana io
Iza zany le teo vahona na hoe za tsy teo omena ambany omena intsony a fa te hamany vaholana tetona vaholana amin'ny firenena rehetra ny zanyzany fa mpianatra kandida ianao zany zaho tsy te omena manomena intsony anjarinareo manoatena mpampianatra tena mpampianatra tsy mety a isika miady amin'iray aman-dreny mpianatra mila manao examen mpianatra mila toizina nyfampianarana raha mbola etretin'ny mpampianatra rehetra fa navita soa taminy a de anao miverina mpianatra efa hitako ny vaaolana io ary raha 25,000 ariary nomenny fitondram-panjakana am'izao a de aza matahotra anareo fa tsy fotoana propagande zao fa omeko anareo proposition ary efa fantatro ny lalana ahitana aty amiko ny lakile za tsy te hiverina mizavatra taloha intsony fa miteny aminareo fotsiny a satria za tsy mba karazan'ny olona sao de lazan'ny olona fa manao amertume teo mba mitodika any amin'ny tany ariana fantany io ministra afa fa mbola misy ministra mande cotisation aho za tsy nangatako cotisation tamin'ny directeurako tamin'ny drainna sy tamin'ny cisco a de alao anjaranjareo any zany tsy hoe miteny hoe faratapony tsy izy tsony fo zahko hoe le mena ambany mena rehefa ministra ianao a tsy ianao manapaka budget za zao a mba nieritreritra hoe toizina 10,000 le izy le recrutement de o zyny gouvernement ta hoe 4,000 le izy de nanaiky fandaminana ianao zay le hoe mena ambany mena za efa nyteny tamin'ireo mpampianatra fa tsy possible ny alanytanterahana nyio fangatahanareo io a noho ny antin'ny maro samihafa ary anisan'izay a ny budget amin'ny ministera tsy nanzaka an'la izy ka tsy zany le manapaka budget ministera gouvernement ka raha ohatra ny tiampiakatra ny gouverny budget ministera dia tsy afaky ny hoe sitrapoky rery atao membrany ministera de gouvernement zany telopolo e ka zay tesako hoe miantsony ray a mpampianatra rehetra miverina mpianatra ho tompontsohan'ny ankizy a ho tompontsohan'ny vahoaka mba tsy siny any blanche ny fitakianareo tazomy aoponareo a fa rehefa ho avy any aminareo a hitondra ny vaaolana de hitanareo fa ao anatin'ny ray volana de vity io